Eto ambodrano ny ekipan'ny avotantsika varadrano larana faefatra hitondra famelabelaraky hevitra foy ho antsika ho amin'ny fifidianana solombavomboaka Madagasikara. Ny toanantsika dia loalisitra mitarika eo anatin'izany dia andriamatoa avotra avotra sa tsy avotra avotra sa tsy avotra makasitraka makaterana antsika rehetra. Ny fanohanana zavatra lehibe indrindra dia ny fahatongavantsika mifidy, fahatongavantsika mandatsabato. Inona moa fotokevitra hijoroana? Fotokevitra hijoroana dia hanampy antsika hiaro an'ireny tanintsika izay bakoavin'ny olona fotsiny ireny. Izany no isan'ny fotokevi-dehibe hijoroan'ny kandidantsika. Isan'ny fotokevitra hijoroany ihany koa ny anoy ny ezaka efa vita satria maro de maro mifampandrosoana tiana ho atao, nefa noho ny tsy fananana fahefana, noho ny tsy fananana olona any amin'ny sehatra avy politika any, dia nandray anjara izy mba hiady ho antsika, hiady ho antsika fa soa indray tsika ka misy alaim-panahy ka manao hoe izay indray no ben'ny tanàna fandao tsy hofidiana diso be zany hevitrantsika izany. Fa alao tsika andatsabato ho azy mba hazahoantsika faravaraentiny valopolo isanjato eto amin'ny kômini Sambotsinamena dia isaorana antsika sady amin'izany, satria tsy misy olona azotsika hiazakazahana raha depute hitantsika hatramin'izay taizitsika na taiza na taiza, tsy misy olona afaka nanantona an'izany fa ny antsika io azotsika dondonina andro, dondonina alina.